Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny fandaharana Mety Toetry ny Andro ary miarahaba antsika rehetra ihany koa, indrindra indrindra antsika kristianina, amin'ity fetin'ny Paska 2025 ity. Atolotra antsika avy hatrany mahakasika ny toetry ny andro any 3 andro manaraka indray ary tsara manamarika fa dia ity rindrin-drahona tahajika ity indray aloha ny andrafitra ny mety toetry ny andro amin'ny ankapobeny raha ho an'ny 3 andro manaraka. Mety hisitraka oram-baratra araka izany raha ny tombatombana ho an'ny talata sy larobia aty amin'iny ampovoan-tany manontolo iny. Ny ankoatra izay kosa aloha dia eo amin'ny lafiny maripana no misy fiakarana kely aty amin'ny ampovoany atsinanan'ny nosy, tsy fiovana ny any amin'ny faritra sisa. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy tandrifin-drahona kely aty amin'ny morontsiraky ny faritra Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Hisy andian-javona ny vao maraina aty amin'ny ilany andrefan'ny ampovoan-tany, somary manjombona kosa aty amin'ny Analamanga sy Itasy. Vakinakaratra aty ho an'izay rahampitso maraina izay mety arahana erikerika eny antsefatsefany eny ny vao maraina be. Aty amin'ny faritra sisa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia ahitana orana tandrifin-drahona mety arankotroko aty amin'ny afovoantany araka ny nambarantsika teo, izany hoe aty amin'ny Analamanga, Itasy, Bongolava, Vakinakaratra, ilany atsinanan'ny Amoronmania sy Otrimantsatra iny dia mipaka aty amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy Fitovinany, farany avaratry ny faritra atsimo atsinanana, mahazo an'i Beziboka. Misy tandrifin-drahona ihany koa, indrindra fa ny alina aty amin'ny morontsiraky ny Boeny sy ny faritra Sofia. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidididina ny 25 degré celsius ka hatramin'ny 28 degré celsius eo mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 30 ka hatramin'ny 32. Morontsiraka andrefana manodidina ny 32 ka hatramin'ny 35 degré celsius mafana indrindra, mora manerana ny nosy dia 35 degré celsius aty amin'ny Maintirano sy Mahajanga aty. Mahakasika ny toetry ny andro ny alarobia kosa indray dia mbola mitoetra hatrany izay orana tandrifin-drahona izay mety nankotroka aty amin'iny ilany andrefan'ny Analamanga iny, mahazo ny Itasy, Vakinakaratra, Bongolava, ny Otomatsiatra sy aty amin'ny Miandrivazo, miitatra aty amin'ny faritra Melaky. Mbola tandrifin-drahona ao anatiny ihany koa ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Misy tandrifin-drahona hatrany moa aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy, fa ny ankoatra izay dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny alarobia dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius eo eo hatrany no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 31 ka hatramin'ny 34, morontsiraka andrefana 33 degré celsius. Manerana ny nosy dia Mahajanga mafana indrindra 37 degré celsius. Raha ny alakamisy kosa indray dia saika ny faritra maina no hibahan-toerana satria mitoetra tsikelikely ny tsoka ny rivotra avy aty atsimo atsinanana. Misy tandrifin-drahona ihany na izany aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny, torak'izany ihany koa aty amin'ny ampahatelo avaratra ny nosy. Any ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny alakamisy manodidididina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 33, morontsiraka andrefana kosa mihoatra ny 33 degré celsius. Mahajanga hatrany mafana indrindra 37 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao moa manaraka indray. Veloma tompoko.